Amaranantsika izao fampahalalam-baovao izao dia nijery todika ny asa vita sy nizara ny paikady hahafahana manaraka ny fivoarana amin'ny teknolojia vaovao teo anivon'ny orinasam-panjakana Paositra Malagasy. Fivondronana iomanana ihany koa amin'ny fizarana ny vatsim-pianaran'ny mpianatra amin'ny poketra sy ny fialana amin'ny fikirakirana ny vola taratasy. Tany amin'ny faritr'i Diana sy Sava nanombohan'izay fiofanana izay. Fanampinazavana. Natao ny fampivondronan'izy ireo mba nanaovana tombana ny zava-bitan'ireo agence tsirairay avy, ny biraon'ny paositra tsirairay avy manerana ny faritany, ny réalisation nanomboka tamin'ny taona 2020 sy ny tamin'ity taona tapaka enim-bolana voalohany tamin'ity taona 2021 ity. Dia teo izay tombana izay fa natao ihany koa indrindra indrindra ity fampivondronana ity mba nametrahana ny paikady hoentina miatrika ny enim-bolana faharoa ny tapaky ny taona 2021.